gazan'élection koa franc-maçon dia tamin'ireny fotoana ireny karazana élection mamy franc-maçon natao teny izany navokatriny financement occulte transparence internationale efa laza fa hoe le financement izy nanao hoe occulte fa opaka no miteraka n'ilay capture de l'état zay lany eo tsy tena tombontso gasy no aroany fa zay olona nahitany vola ary zany loza ho an'ny firenena izany nefa tsy tafiditra ao amin'ny eritreritiny sasany anaovana le conférence nationale nefa zany fototra mahatonga ny olana dia zay no mahatonga nahiteza hoe io no tokony fotorana anaovana ny conférence nationale débat mikasika ny règle de jeu de la démocratie fa raha tsy vita io fa anao torapo be arisarisary fotsiny dia verina amin'ny retour-en-zone ny Madagasikara izay ny fahitana teza an'ilay situation misy amin'izao fotoana izao azo avotana ve satria dia miampina amin'ilay mikaelo na izy miantso ny anan'ireo isan-karazana eto amin'ny firenena aingana dia aingana mihitsy dia ireo no dikte ny zavatra tokony atao eto fa tsy izy rery tsy izy rery io natonga nytolo io tsy izy rery manao zay patany ary mampalaelo izy dia olo opportuniste daholo manodidina azy amin'izao fotoana izao tsy tafakoaka le firenena ny fitonana firenena travail d'équipe ary travail d'équipe zany no tokony atao tamin'ny firenena ity ilay atoko midina ny fotony ireo mitiry ny filana mitiry ny olana ary mijery ny vahaolana amin'izay manao programma amanany reny olana reny dia manomana ekipa koa avy any fotony miakatra dia rehefa tonga ny fifidianana dia milaza amin'izay hoe izay vahoaka zao ny programma ny dimy hevitra taminareo zao ny programma tongavana amin'izany reto ny ekipa anaovana zany fa ny eto amintsika tsy fitonana irezy fa jereo ny tantara tamin'ny andro fahaleovan-tena ny PSD tateoriana vovoronina fa tsy ekipa taniomana tonga tamin'ilay président Ratsiraka tsy nanany ekipa izy teo izy vao namorona ekipa dia ekipa ny problème misy eto tonga dia mitady ekipa tonga dia hoe tia ny problème tia ny olana fa tsy misy zany dia tonga ilay inona izy tao fitondrany Jacques Albert teo izy vao nanorona ny NDD dia tonga ilay fitondrany izy tao raisinareo ny andro ohatran'izany teo raha tonga ilay teo ny rajonary mampianatra tonga amin'ny fitonana vao mitsipotsipona zay fantatra tsy mandeha tsy mety amin'ny firenena zany fa nen'olona miomana hatrano zay zay hitondra firenena miomana hatrano zay mitondra firenena raha tsy zany dia zao ny vokany ohatrany tsy zao ka mitombona zay tenenao zao hoe zay tokony ao anatin'ny lalàna ny fehiny atoko voalohany aloha be loatra le atoko eto Madagasikara faharoa manarak'izay be ny indépendant dia tsisy travail d'équipe mihitsy fahatelo manarak'izay financement na parti politique raha tsy voafehintsika io fa ny any velany no finance azy agent étranger reny dia ohatry foana jereo zao ny ataon'ny amérikana eto amintsika satria izy eran'izao tontolo zao efa tena disloqué ny firenena bomisondry dia tsy voafehiny tsony ny fehan'izao tontolo zao hoe gendarme du monde tsy voafehiny tsony ny tombontsoany eran'izao tontolo zao dia ny vokany manao abidiny izy hitanareo hoe tany Venezuela raha isany fotran'izao le président de république meny vola be le manodidina azy dia reny hitanareo hoe ato Moyen-Orient ireny rehetrarehetra ireny zany mampiseho hoe eto amintsika zany amin'ny amérikana dia manao pression izy amin'io ilmenita io ao amin'ny varamata satria io ilmenita io azona titane zay anaovana vaisseau spatial zay tsy corrosif ary tena ilainy be mihitsy métaux tena stratégique be dia manao pression izy dia rehefa aveo rehefa tsy manaitsy sy agasa dia hitanareo fa tsy maintsy mitady hafa satria ny amérikana reo tera rara tsy manana izy
dia salanjany tsy zao zava-misy eto amintsika frantsay tonga teto izy teo Emmanuel Macron dia aleo anay ozy izy ny terarara ao am-pasindava satria andro moa avy organisation reny ary ka hoe tsy au courant kory ny ambassadeur na Emmanuel Macron fa efa manao manœuvre izy io disloqué ny Michael mba sohany amin'ilay légitimité fa hitsanina foana amin'ny légalité dia manjary tsy efa be dia be tsy dia azo zao vokatra zany ka io question d'intérêt économique international io na tianao na tsy tianao tsy maintsy misoavir cancan ianao amin'izao fotoana zao fa raha zany ataon'ny olona mamay sady tsy fatany akory le milieu politique ane tsy fatany akory olona tany amin'ny tafitra izy dia misy manorovoana izy dia namany sasany mijoboka dia mijabaka dia io izy lasa opportuniste daholo manodidina azy ane amin'izao fotoana zao raha izy fa manarak'izay tsy vitany hoe opportuniste fa mijabaka maka olona zay atolotry ny sasany satria tsy fatany akory le tontolo politique zany ny problème anatin'ilay fiainantsika amin'izao fotoana zao fa tsy maintsy avotanaingana zay fa raha tsy zany milety isika tena kivy be sady kivy leo no diso fanantenana be no malahelo tanora tsika tanora fa fanankenina reo ohatra manjavona tena miangavy zany miangavy tena miangavy mba ahafahanay matory raha alina dia miangavy an'ireo avocat bénévole izay niady ho an'ireo GNZ ireo mba satria zao ny olana ireo zao fa hoe voatany ny GNZ sy ny sisa mitaditsika hoe ome proof zay nitazomana le izy inona ny zavatra nitranga sendra nijery vidéo tao amin'ny page ministre ny fitsarana namoaka ny vidéo iny misy capture ny groupe ifandraisan'ny GNZ sasatsasany amin'ny olona sasatsasany zany hoe nitady zany tsika ome proof zay dia nisy parti an'le proof zany hoe navoaka an'zareo reny ny proof hitazomana anazy satria tsika anisany hoe nitady ampafantaro anay atao fantatra ny be sy ny maro ina le zavatra nitranga mba tsy ho tompo-trano monono zahay ka navoakany zany le proof za sura fa parti ana proof fa mety misy zavatra hafa be dia be ao anatin'izy ka ny fanontaniako zao isika zao samy tsisy afaka manamarina satria samy spectateur zany so tsika dia miaraka mijery zany tsika zao dia ny fanontaniako zany ny concerné voalohany ireo avocat bénévole izay niady ho an'ireo ankizy ireo inona ny hevitra reo zao montage ve reny le resaka capture mivoaka io tsy capture hoe message anonyme tsy resaka hoe message nalefa hoe zao hoe olona miresaka fotsiny ohatr' zao fa capture anatina instruction ana enquête zany hoe ireo avocat bénévole nanomboka tamin'ny herizona fotsitra iny tsy nisy ihany fa dia hoe navotsitra fotsiny so ana judiciaire dia zay fa tena koa fa raha tena izy reny zavatra reny dia tsy fantako hoe inona zany zao nitoy an'tolona satria tsika mbola hoe hitolona ao aoriana kely io fa za zany tena koa fa maina be mihitsy molotro nijery an'iny vidéo iny teo hoe vao avy nijeraka hoe efa nandefasan'ny olona message foana ihany misy capture alefan'ny olona fa tena fa le capture alefan'ny olona tsy rahiko tsy vakiko kory fa avelako any rehefa tsy olona fantako tena fantako hoe na olona fantako izy dia mbola verifiako 4 fois 5 fois ampitoviko amina risy rehefa tsy sura dia tsy teneniko inona fa ajanoko atreo aminay sy le olona fotsiny la information fa ty anankiray ty suite la instruction ana enquête le izy dia hoe ny fanontaniako manaraka izay dia zao
mipetraka amin'ny plasin'ny Karina zany zao. Karina itahina isan'andro sy ry Petsambava sy ny tariny efa isan'andro miteny zareo hoe miprojet zareo anongana an'io fanjakana io. Efa zay efa nataony mazava sy zavatra izay. Efa nitenen'ny zareo mazava mihitsy zavatra izay. De fa maninona kay nareo mbola manaiky miditra anatin'ny gropy ampidirany anareo? Sa ve zao raha ohatra misy gropiny Yann Sena de ampidirana satria rehefa manome WhatsApp nareo de tsy maintsy misy numéro anareo de tsy maintsy omenareo le olona le numéro anareo sy anareo afaka ampidirao anaty WhatsApp zany hoe d'accord amin'ilay ampidirana anareo anatin'le gropina WhatsApp nareo. Fa maninona zany nareo no manaiky ampidirana anatin'ny gropin'ny olona ohatr'ireny nefa le olona efa miteny mazava tsara mihitsy tsy miafina fa zao ny zavatra tiano atao. Ny projet satria hoe tsy ara-dalàna ny fanavaozana de anongana an'io fanavaozana io izy ka ny fanontaniako rehefa manongana an'io fanavaozana io ve de ara-dalàna le manaraka eo.